ny fanapaha-kevitra tapaka nandritra ny fivoriana no tanterahan'ny CSC androany mahakasika ny fametrahana ny mpikambana ao amin'ny felakevitry ny fampihavanana malagasy. Misy tamin'ireo mpivory no mbola nitaky ny fantenana indray ireo olona efa notendrena teo amin'ny FFM izay nolavin'ny governemanta. Tombanana ho roa arivo ireo voafonjy ahazo fanalefahana sazy araka nambarany filohan'ny tetezamita teny avoloha onitale jeneraly ny fandrararana ny fonja. Manodidina ny 5 isanjato amin'ity taona ity ny tahan'ny fiakarakarana angatan'ireo syndikan'ny mpiasa eo amin'ny sehatra tsy miankina amin'ireo tompona orinasa. Farany, mpianatra amin'ny klasy miisa 9 avy eo amin'ny CEG Ambohimanarina hatramin'izao no mbola tsy maintsy naparitaka amin'ireo sekolim-panjakana manodidina noho ny fahasimban'ny efitra fianaran'izy ireo vokatry ny rivodozany 20 desambra lasa teo. Miarahaba tompoko lasy tompoko vavy ary tonga soa eto amin'ny fampahalalam-baovao ny TV Plus Madagascar. Miarahaba anao ihany koa Abraham. Miarahaba anao sy bela dia miarahaba antsika mpijery ihany koa. Manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Ny vaovao politika no isantarantsika ny fotoana ny azo an'ny Dar es Salaam tamin'ny zany androany maraina ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina. Ny aona tamin'ireo filoham-panjakana ao amin'ny troika anisadaiky ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina anamafy ny heviny sy ny etaeta ny vahoaka malagasy amin'ny fifidianana ho avy eo no antondia ny filohan'ny tetezamita raha ny fanambarana izay navoaka ny fiadidiana ny tetezamita. Raha mpitso ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina no iverina eto Madagasikara ary amin'izay no hitafany sy amin'ny mpanao gazety sy anazavany ny votoatiny izay fionana izay fanazavany. Nanomboka ho malo no efa nivory tao Dar es Salaam a Tanzania ireo filoham-panjakana ao amin'ny troikan'ny Sadek de Jakaya Kikwete filohan'ny Tanzania, Poamba filoha Namibianina ary Jacob Zuma filohan'ny Afrika Atsimo niaraka amin'ny Armanda Guebuza filohan'ny Mozambika. Andinika ny rarahan'i Madagasikara sy Congo no ivorian'izy ireo. Ny alohavan'ny komitin'ny ministeran'ny troika ny alarabia teo ivoriana io tamin'ny fotoana nanaovan'ny filohan'ny tetezamita kabary nampiseho ny ambopom-pirenena teny avoloha nandritra ny fiarabanana hatratry ny taona. Ny azo an'ny Dar es Salaam a Tanzania eo amin'ireo filoham-panjakana ao amin'ny troika sy ny filoha mozambikianina ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina androany maraina raha ny fanambarana navoaka ny fiadidianan'ny tetezamita. Araka ity fanambarana ity hatrany dia namafy ny heviny ary ampita ny fanirin'ny malagasy amin'ny fifidianana manaraka eo ary akatoky amin'ny tena isin'ny fifidianana amin'ny volana May no antom-pionan'izy ireo. Azo inona nefa fa isan'ny ho voadinika mandritra ity fionana ity ny filatsahako fidinana tsy an'ny filohan'ny Rajoelina. Raha ampitso ny filohan'ny tetezamita no iverina eto Madagasikara ary hitafa amin'ny mpanao gazety eny ampahatongavany. Azadinoana ary aoriana izao fampahalalam-baovao izao no anarahanao ny fandarana l'invité du zoma iarahana amin'ny ontina real sy ny vahiny ny mahafarity Samuel filohan'ny anteny miera-pirenena teo aloko aza misaraka amin'ny TV Plus Madagasikara. Amin'izay lafiny vaovao politika izay hatrany sy dia androany no nanatanteraka fivoriana ahafahana mifantana ireo mpikambana ao anatin'ny FFM na ny filakevitry ny fampihavanana malagasy ireo avy amin'ny CSC na ny komity manaramaso ny fampiarana ny zorodalana. Tsy mbola nisy ny fanapaha-kevitra tapaka nandritra ny fivoriana no tanterahan'ny CSC androany. Niteraka ady hevitra be teo amin'ireo mpikambana misa 20 ao amin'ny CSC ny amerenana na tsy ny fifantenana indray ireo olona notendrena teo amin'ny FFM efa nolavin'ny governemanta. Tsy nisy ny pika ny fivoriana nataon'ny CSC nandritra ny adiny 4 androany maraina teny amin'ny 7 hektara. Noroahina ihany koa ny mpanao gazety ary nolazan'izy ireo mpivory fa tsy mbola misy na inona na inona azo lazaina ho an'ny androany. Nanao ny fanadihadiany dia Molandrainay sy Rivonara Dinarjona. Tamin'ny volana oktobra 2018 namoana ny antota taratasy mamaritra ny fanendrena ireo mpikambana tao amin'ny FFM no efa nolazainy avy amin'ny governemanta fa nahatratra 8 ny tsy fanarahan-dalana hita nandritra ny fanendrena ny mpikambana tao amin'ny filankevitry ny fampihavanana malagasy taoriany ny fanadihadinana tao. Ny fangaro ny andraikitr'ireo komity ny karakara ny fanendrena izay firaisamonim-pirenena ihany tamin'ny fanendrena ireo mpikambana amin'ny FFM ireo raha nitatitry ny governemanta tamin'izany.
Ny fianakaviana sy ny namana akaiky ireo komity ny sivana ny mpikambana ihany mantsy no tafiditra tao anatin'ny FFM izay nitendrena. Io fanendrena io no notsipainy avy amin'ny governemanta ary nitakiana izy ireo ny amerenana ny fifantenana ireo mpikambana vaovao amin'ny FFM. Nankin'ny governemanta tamin'ny CSC na ny komity manaramaso ny fampiarana ny tondrozotra ny asa tamin'izany. Hatramin'ny volana oktobra 2020 nefa dia tsy mbola nisy tohiny hatramin'izao ny fanendrena ireo mpikambana amin'ny FFM. Androany indray vao nanatanteraka fivoriana ireo mpikambana miisa 420 ao amin'ny CSC. Niteraka ady hevitra be tamin'ireo mpikambana nefa ny mbola amerenana na tsy ny fifantena ireo mpikambana efa tafiditra tao amin'ny FFM no lavin'ny governemanta. Misy amin'ireo mpikambana ny nanaiky ny amerenana ny fifantenana, nisy ireo tsy nanaiky izany. Tsy nisy ny pika nefa nyresaka tamin'ny fivoriana nataon'izy ireo, nandritra ny adiny efatra androany maraina teny amin'ny 7 hektara. Noroahina ihany koa ny mpanao gazety ary nolazain'ireo mpivory fa tsy mbola misy na inona na inona azon'izy ireo lazaina aloha ho an'ny androany. Isan'ny takin'ny tondrozotra ovitaina mialoha ny fifidianana eto amin'ny firenena nefa ny fepetra ny fampitoniana ka isan'izany ny fampiavanana malagasy tafiditra ao anatin'ny anjarandraikitry ny FFM. Efa mahatratra 757 ny antoza taratasin'ireo olona mikasana io mpikambana amin'ny FFM voarain'ny CSC. Fatapitra ny alarobia 5 janoary lasa teo ny fepotoana tokony nanavaozany antoko politika rehetra misy eto Madagasikara ny antota taratasiny teny amin'ny ministeran'ny adidany. Antoko politika misy 800 amin'ireo 3 fantatra eto Madagasikara no nahavita io fanavaozana ny antota taratasy io. Raha nambaran'izy ireo dia tsy afaka mandray anjara amin'ny hetsika ara-politika toy ny fividianana ny antoko politika raha tsy mahavita ny fanambarana hoy ny talenin'ny kabinetra ministeran'ny adidany. Anitra Lalarisoa sy Ary Fidiraka Tomanalina. Voafafa tsy ao anatin'ny lisitry ny antoko politika ao anatin'ny fandraiketan'ny ministeran'ny adidany intsony ireo antoko politika tsy nanatanteraka fanavoazana ny antota taratasiny raha ny lalàna mifehy ny antoko politika. Ny 5 janoary lasa teo no fetra farany tokony nanatanterahana ireo antoko politika efa nisy efa niasa manerana amin'ny Madagasikara ny fanavoazana ny antota taratasy manamarika ny mbola fisiny teo anivon'ny ministeran'ny adidany. Tsy afaka mandray anjara amin'ny hetsika ara-politika eto amin'ny firenena intsony ireo antoko politika tsy nahavita ny fanavoazana ny fisiny ireo. Raha toa ka misy mpikambana ao anatin'ny antoko politika tsy nanatanteraka fanambarana no maniry latsaka ho fidiana dia amin'ny anarany manokana no ahafahany manao izany na amin'ny anaran'ny antoko hafa miorina ara-dalàna. Raha toa ka nandeha tsikelikely ny fanaterana ny antota taratasy teny amin'ny ministeran'ny adidany teny am-boalohany dia nirohatra nanatanteraka izany ireo antoko politika tamin'io dady farany io. Antoko politika 800 amin'ireo 3 miorina sy miasa eto Madagasikara araka izany no nahavita nanamafy ny mbola fisiny ny 5 janoary lasa teo. 800 no isan'ny antota taratasy mpanavaozana izay voarain'ny ministeran'ny adidany amin'ireo 3 izay antoko politika nisy sy nijoro ary efa niasa eto Madagasikara. Izany hoe mbola misy eo amin'ny 5,300 zany no antoko politika izay tsy nahatonga ny taratasim-panavaozana ny antokony mba ho ara-dalàna sy afaka hiasa indray eto Madagasikara. Mbola manana 4 aoriana ny olonay nametrahany tsirairay ny antota taratasiny io ny ministeran'ny adidany handinihany tsara ireo antota taratasy ireo na mifanaraka amin'ny lalàna na tsy mifanaraka amin'ny lalàna. Misy avaly kosa ireo antoko politika vaovao nametraka antota taratasy teo anivon'ity ministera ity. Raha totaly dia antota taratasy fanambarana momba ny fijoroany ny antoko politika misa 500 izany no voaray eo amin'ny ministeran'ny adidany. Tombanana ho 2000 ireo voafonja azo ny fanalefa tsazy araka nambaran'ny filohan'ny tetezamita teny iavolohan'ny alarobia lasa teo hoy ny tale jeneraly ny fandraharahana ny fonja. Araka io fanambarana io dia ireo voafonja manala sazy vokatry ny ady heloka tsotra na ny peine correctionnelle ihany no mahazo io fanalefahan-tsazy io. Amin'ny herinandro any vao hivoaka ny anjehan'ny voalohany amin'ireo voafonja nahazo io fanalefahan-tsazy io satria tsy mbola tonga eny amin'ny fandraharana ny fonja ny didim-panjakana mahakasika ny fampiarana izany. Manampy betsaka amin'ny fampianana ny isan'ny voafonja ny fanomezana fanalefahana sazy ho ny tale jeneraly ny fandraharana ny fonja. Nanao ny fanadidiny mampitian'andrimbolona sy omeka rana efitsona.
Eu am niroareveu și Antoni rufofunza maștumbul am nifan meiza na fana lifantazi, aveam niflo pirinen. Aceta nifa de tsimbula vă face mazaviu isiu, oani titon aici. Bula tiafa camanum ca nifan dânian aru atuta taratas niroofunz, tu kniaziu fana lifantaziu a nifa nifan jaranan funz, sa ce tsimbula tunge ne mizroni dit panzakan a fampiaran. Aratu ca vora nifan jaranan funz am nialatine nizou, iudit panzakaniu, din talata o avizon ni vo capeta dinjine ne nivu ni funza ni anaran de vo funza ma asfafan. Ni alarbi o avizocu sa vo meti vo ca nian dien vo luan, am ni revo funza ma asfan le fanțazi. Nanume fan le fanțazi o an de ulla vo funzi, can vo casce ni ziua de ni ulla manana penna correcțional. Am ten tehnicia zan de penna correcțional. Nu mă ajun la ei, fanele fanțași, ca mă numi cam ni rovulă, ca tram ni enumbulă. De ni ulla fit pultona, de avetan deliberenă, rău, așa ca, ta fi trăunat le penă corecționelă, zan. Tine o marie, zan, de, ți mai ți-mi andre în lai taratași, avea ni în prezidanță, zahai, nale decre, zan, dit panzacană, mlaza, aniu fanele fanțași, zei vă afacă mână tantiră ca în zei, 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 ca mi-a îndrează zei tărăta, zei, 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 am juftun zău. Anam peță cam ni fanda mina ni nem ni funza ni fisi ni fana lefanța zui acea ni fana zavan. Be loja ma ți revo funza ni zoftona zău, ca nefă ți înfanară cam ni fut jafțas. Ar că ne tuta ni sa demandidna ni e facea rivi sa ton, i râma nefa sa zvucaci ni adelu ca țuci manera na în Madagascar. Antoani, ne-am zice ni la luna na fi fampiarabana na cea cea-n tonă în tătera în misteră în fițarana tenivatu, nu ni resa n-am caschiru paichea dvăvău, e întâr ni s-am panjara rege tău nivă ni misteră în fițarana meas, am ni titonă iti, s-na novă na ni tumă na oan ni tondas. Ni la fine tău care ne cosa nu anuizatik e dvăvău, na pecea cam nizou, ni politica fitca dzina, ni fa marina tăuera na arabul în nivula malagas, rani tatcea nu tantera ni guvernura ni banc fuibe anjoanzi, na dicea ni la nuna fi fambira bana na cea cinton, tom ni piasa ni ti banchiti. Afa na mana ramasu ni fivoara ni sanda ni vula malagas, ram ta am ni reu vula vaini ti politica vovoiti, afa na mfe ni vidipiena na tietu Madagascara ian kun politica fika dzina ni fa marina tuiran, arabula ni vula malagas, anue ni areari si un ministri ni vula si ni tetbul, nambara mfambola latsa ka ni fu lui sanzatu ni fekara ni vidipiena na etu antuiran, acham ni nampiara na i politica pitatana na vau vau yu, yantara lalar susi ar fidraku tumanala. Efa piarnet Madagascar acea amni tondasa ni fiara am tata ni tambaran, mumba ni politica arabula sin politica aratet bul, eom ni fanzakana sin bank fuibe. Iu politica nu afana ma afanta cean ta ni vula pesain ni fanzakan, sin ta ni vula misi oam ni bank fuibe. Ufikia dzina ni famarina tuera ni lela vula malagasi, miocha mreo vula vayini anku, de na pecha ka ni sampanasa isana nfanara amasu ni fivuara ni ariari. Ona 2012, zentara tikin, Întâi la mesajul în fusta, mumba ni politica rabula, na politic monetară. La mesajul în fusta, mumba ni fițilie la natul, na control intern. Iditona, de au țifti, de fana va fi sunt greu, a fa mesajul în sampanasa, irai, mumba ni fițilie zina, în fama din atâta în lafne rabula, na tau entite de la stabilitate monetară. Ny fampiarana ny politika vaovao voarakitra ao amin'ity sampanasa ity no nahafahana nitazona ny fiakaran'ny vidim-piainana ho mbola latsaky ny folo isanjato hatramin'izao hoy ny ministry ny vola sy ny tetibol. Io ihany koa ny nahafahana nitazona ny sandan'ny ariary tsy ho latsaka ambany mihoatra ny vola vahiny. Matombona voatazona ho latsaky ny folo isanjato ny tahan'ny vidim-piainana eto amin'ny firenena. Matombona manana tahirim-bola vahiny. Manodidina ny 1 miliara dolara isika eto Madagasikara dia arak'izay voalaza ny governera teo nametraka politika tsara tantana ny banky fibeny Madagasikara. Mbola tsy niroso tamin'izany hoe famoronana vola vaovao izany isika amin'ilay endrika fantatry ny maro hoe plan sabie. Mbola tsy nitady vola tany anelakelany tanytsika arak'ilay filazan'olona hoe financement parallèle.
Tokony hafantoka amin'ny fampiarana sy ny fampidiniana kosa ny olana misy eo amin'ny banky foibe meloha ny idirany amin'ny fitokonana. Raha ny fandraisam-pitenena ny solotena amin'ny ministeran'ny asam-panjakanina, manoloana ny fitokonan'ny mpiasan'ny banky foibe teo aloha teo. Notanterahana androany ny lanonana fampiarabana nahatratra ny taona vaovao teo amin'ny mpiasan'ny banky foibe. Manodidina ny 500 isanjato ny tany fikarakarama amin'ity taona ity izay angatahana ireo sendikan'ny mpiasa eo amin'ny sehatra tsy miankina amin'ireo tompona orinasa. Tsy maintsy isy anefa ny ady varotra ataon'ireo tompona orinasa fa tsy anaiky avy hatrany izy ireo ho hiatrahan'ny lomarano baovao ity. Nilaza ny efa nangataka fihaonana tamin'ireo tompona orinasa ireo sendikan'ny mpiasa aoriany ny marimaritra iraisana hitany rotota vao alefa any amin'ny ministeran'ny asa ny tahan'ny fiakarana. Nanao ny fanadiadiany Mirindra Andriambilolona sy Ary Fidirakotomanalina. Manany mety ho fahasarotan'ny fandresen-dahatra amin'ireo tompona orinasa mikasika ny fampiakarana karama amin'ity taona ity ireo sendikan'ny mpiasa eo amin'ny sehatra tsy miankana indrindra tao aoriany ny fanambarana nataony ny filohan'ny tetezamita ny alarobia lasa teo. Matetika dia mitovy amin'ny tahan'ny fiakaran'ny vidim-piainana no fiakaran'ny tahan'ny karama eken'ireo tompona orinasa raha nambara ny sendikan'ny mpivarotra. Tamin'ity taondasa nefa dia nanodidina ny 700 ny tahan'ny fiakaran'ny vidim-piainana. Mba tsy hataran'ny fivoahan'ny fiakaran'ny karama amin'ity taona ity ho an'ny sehatra tsy miankina dia efa nandefa fangatanana fihaonana tamin'ny vondrom-pampiasa ireo sendikan'ny mpiasa. Hatramin'izay aloha manahirana foana e. Mila zako hoe tsy anahirana angamany mety hoe mba mety atsapa apetraka fahendrena apetraka amin'ny fahendrena zareo io zavatra io hoe le mpiasa koa ne mba hiaran'ny tsirany ainy miakatra ny vidisolika miakatra ny jirama miakatra ny hofatrano miakatra dolodolo ny rehetrarehetra dia nahoana moa no tsy mba hoenony le fangatahan'ny mpiasa hoe mba tokony amboarina ihany koa. Zay zany no fieritreretina y dia zay mieritreritra hoe raha izay tonga any ange tsy hoe anao fangatahana fotsiny hoe tsy maintsy zao na tsy maintsy zao fotsiny fa mba misy fifampirarahana ihany koa ataonay aho hoe aoriany maromaritra iraisina hitan'ny rotota voalefany amin'ny ministeran'ny asa ny tahan'ny fiakarana. Raha ny fantatra mantsy dia tsy manaiky ny ona amin'ny filankevi-pirenena momba ny asa ireo vondri ny mpampiasa ireo. Fanontanterahana androany ny fividianana izay ho filoha hitantana ny oniversite an'Antananarivo taoriany ny fampielezan-kevitra izay naharitra roa herinandro. Ny profesora Panja Ramanoelina mpampianatra eny anivo ny sampandrara agronomia no lany ho filohan'ny oniversite an'Antananarivo taorian'ny fanisam-bato izao ariva izao efa nitanany andraikitra maministry ny fambolena sy ny fiompiana tamin'ny fitondrany ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ny profesora Panja Ramanoelina. Mika Randrembolaza sy Joel Ranjatoavelo. Mpampianatra raikitra eny anivon'ny oniversite an'Antananarivo hatramin'ny taona 200 sy 200 ny profesora Panja Ramanoelina. Efa nandraikitra ny asa mpiara-miasa teknika ny taona 180 sy 700 sy arivo hatramin'ny taona 980 sy 700 sy arivo. Lehiben'ny departementa indostria sy fambolena ny taona 400 sy 700 sy arivo hatramin'ny taona 3 sy 2 arivo. Talen'ny sekoly ambony fianarana ny siansy ny fambolena ny taona 2 sy 2 arivo hatramin'ny taona 8 sy 2 arivo. Efa nandraikitra ny toeran'ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono nandritra ny fitondran'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ny taona 8 sy 2 arivo hatramin'ny 7 sy 2 arivo. Kandida dimy no nisafidiananireo mpampianatra sy ireo mpandrarany amin'ny oniversite an'Antananarivo filohany hitantany indray ny oniversite an'Antananarivo mandritry ny telo taona manaraka. Tamin'ny valoro maraina no nivory ireo birao fantatsaham-bato izay tao amin'ny tranony fiadinan'ny oniversite ny an'ireo mpandraraha raha isaky ny sampam-pampianarana misy azy kosa ny an'ireo mpampianatra. Nahatratra 580 sy arivo ireo mpandraraha tonga ny fidy ary 470 sy 700 ireo mpampianatra. Efa vatotokana ny nampiasaina nandritry ny fifidianana ary vata fitaratra no nandatsaham-bato. Tamin'ny telo ora tolakandro teo no ny farana ny fandatsaham-bato. Andrasan'ireo mpandraraha amin'ny filohan'ny oniversite an'Antananarivo vaovao ny tsy hatary intsony ny fandraisan'izy ireo karama isam-bolana izay fototry ny fitokonan'izy ireo matetika. Miaino ny etaetan'ny olona rehetra ary mijery hoe aiza ny tokony arahana ny hoe mijery hoe mamahazy olana rehetra miseho amin'ny hitanao ny fifahoriana ny fijaliana mantsy dia ny resaka karamataraiky. Ho an'ny mpampianatra kosa dia ny ampiroborobona ny seham-pikaroana no tena andrasan'izy ireo amin'ny filoha vaovao io. Takan'izay andrasana ihany amin'izay rehetra ny andraikitra ny oniversite hatramin'izay ho an'ny mpampianatra lafiny voalohany aloha dia eo amin'ny fampianarana hoe mba
afahana mpampianatra manatanteraka tsaka ny sendavana sy amin'nylanja ny niasany ny fampianarana no miena ny mpianatra ety amin'ny oniversite mba tsy ho taraikiraiky foana ny oniversite Antananarivo fa mba afaka ilahatra amin'ireo oniversite rehetra atao hoe oniversite de référence araka izay azo atao faharoa ny fikaroana satria tsy misy tsy afa-misaraka amin'ny fampianarana ny fikaroana mba hivelatra araka ny tokony ho izy ny fikaroana ety amin'ny oniversite ary anisan'izany ny fanampiana sy fanohanana ny mpampianatra amin'izay lafi ny fikaroana izay satria amin'izao tsika miteny izao a tonga atao hoe manao soavaly mianto bilina ihany ilay mpampianatra rehefa manao fikaroana. Mandritra ny telo taona indray no hitantana ny profesora Panjara Manuel filovafidy vaovao ny oniversite n'Antananarivo. Amin'ny lafiny fampianarana hatrany mpianatra amin'ny klasy miisa enina eo amin'ny CEG Ambohimanarina hatramin'izao no mbola tsy maintsy aparitaka amin'ireo sekolim-panjakana manodidina iny faritra iny. Niteraka fahasahiranana ho an'ny sekoly ny fitifibetra ity satria tsy maintsy aterina sy alain'ny mpitantana ny CEG Ambohimanarina isan'andro any amin'ireo sekoly nindraminy ireo mpianatra. Efitra ny fianarana miisa enina no tsy azo ampiasaina intsony hatramin'ny 20 desambra lasa teo tao amin'ity CEG Ambohimanarina ity. Hatramin'izao dia tsy mbola nisy ny asa fanamboarana noho ny amben'ny asa tokony atao. Mamitiny Andriambola sy Omekarana Efitson. Nasina saka na tsafandro mpianatra mivezivezy mihitsy amin'ny faritra misy ireo vitrany simbandrivotra ireo noho ny fanterany fotodrafitrasa dia atahorana ny mety irodanan'izany amin'ny fotoana rehetra ho ny talian CEG. Efatra amin'ny 20 desambra lasa teo mantsy no tsy azo nampiasaina intsony ireo vitrany ireo. Lasa ny rivotra ny tafindro efitrany telo ambony ary tsy azo ampiasaina ihany koa ireo efitrany telo ambanin'ireo efitrany simba. Noho ny famaroan'ny mpianatra mampiasa ireo efitrano, simba dia nanapa-kevitra ny tantana ny sekoly nanaparitaka azy ireo amin'ny sekoly mpanjakana manodidina. Io fepetrioa nefa dia miteraka fahasahiranana lehibe ho an'ny tompony andraikitra izay voatery tsy maintsy manatitra sy maky ireo mpianatra eny amin'ireo sekoly manodidina namindrana azy. Ankoatra izay dia voatery namboarina tanteraka ny fandaram-potoana ny fampianarana mifanaraka amin'ny fotoana mety azony ireo efitra nindramina ireo. Angatany talentsekoly ny anamboarana maiky ireo efitrano sekoly sy ny trano fianarana iray manontolo indrindra fa amin'izao vanim-potoana ny orana izao. Ny batiment raisin'ny fidantanana aloha dia misy batiment anankiray izay aloha izany ny hoe ho amboariny. Misy efitrano 800 amin'ireo batiment ireo. Somary ngezangeza ihany ilay CEG Ambohimanarina misy an'izay batiment izay izany ho raisin'ny fidy. Nefa mbola misy ihany koa ny batiment rattaché amin'io. Zay ahitantsika salle de classe, misy salle de classe ao, misy ny bibliothèque, misy ny coin projection, zay hitako fa manana olana eo amin'ny resaka boiserie sy sy ny tafo. Toy izany ihany koa ny brao iasany ny tale sy ireo mpitantsoratra isan-karazany miandraikitra ny dossier-n'ny mpianatra. Noho izany dia mbola manao antso avy ihany izahay, marina fa io le tonga fitenenana hoe ny taotrano tsy efa nirery fa tsy maintsy fandrombonana le izy a dia mba miantso foana izahay hoe mba jerena ny momba ny ireo trano ireo a satria ao anatin'le fotoana cyclone ihany koa tsika izao. Tsy nisy ny fikitiana ny fotodrafitrasan'ny sekoly hatramin'ny sokafa ny taona 1977. Efa mila fanavaozana tanteraka avokoa nyfireo tsy valakasy sy ny tafo. Ny CEG Ambohimanarina izany mandray mpianatra miisa 500 avy amina fokontany miisa 20 eny amanodidina. Fa ny 500 ny ireo tokantrano eto Antananarivo renivohitra amin'izao no tsy mbola manjifa jiro avy amin'ny JIRAMA. Ny tsy fampian'ny hoetimanana amin'ny fampidirana ireo jiro sy ny alavan'ny fotoana amin'ny fikarakarana ny antota taratasy sy fampidiranjiro no sakana amin'izy ireo raha ny nambarany renim-pianakaviana iray monina eny amin'ny faritra iva. Vao maika miteraka ny fatiantoka ireo fianakaviana nefa ny fampiasana labozy na ny sultany anazavana ny ao an-tokantrano raha ny fitaraina ny ireo renim-pianakaviana trany. Mikera Andriambololaza, Joel Ranjatoarivelo. Raha ny nambarany teo anivon'ny JIRAMA dia eo amin'ny 700%'ny tokantrano eto Antananarivo no tsy mampiasa ny jiro vokarin' ity orinasa ity. Ny faritra iva ny tena ahitana tokantrano maro tsy mampiasa ny jiron'ny JIRAMA amin'izao fotoana izao. Anisan'izany, neny amin'ny fokontany angarangarana izay neny 100%'ny niponina no tsy afaka mampiditra ny jiro vokarin'ny JIRAMA. Tsy fahafahan'ny olona, tsy fahafahan'ny vidin'ny olona amin'ny resaka fampidirana jiro izany. Ohatra hoe amin'ilay devis ataony amin'ny JIRAMA, misy ihany koa le fahaelan'le
le tiramasa mampiditra ny jiro satria misy tamin'ny taona 2005 sao sasany hatramin'izao mbola tsy misy jiro tafiditra. Tena misy fiatraika mihitsy amin'ny tsy fandriam-pahalemana satria tsy ampy le fanamasinina ny lalankely isaky ny anatra ary tsy ampaka ny amoaka jiro isatrano koa ny olona amin'le tsy fisian'ny jiro entina manazava ny tanàna zany. Saika labiziana solotany no ampiasain'ireo tokantrano tsy misy jiro ireo. Vao mainka nefa mampitombo ny fatiantoka isa tokantrano zany hoy ireo reny mpianakaviany. Mbola nanontanontany loha zay zany de hoe lafo be le jiro de ny sasany le olona miteny hoe mbola ela be mihitsy ny anay fa ela be ary ny sasany napiditra mbola tsy tonga ihany hatramin'izao de zaikiny koa moa entinitany hoe sarotra le fiainana zany de tafatombony ihany zany le izy fa mameritreritra hoe apiditra nefa ny fiainana ary sarotra le fiainana de inona ary natao eo. Tena sahirana zay satria raha takany anazy zao a de ao anatin'le tena sahirana mihitsy a satria nale zanako ary zao io mihetsika fanetona foana zao io zanako lahynkely io de raha vao mihetsika fanetona io de voatery zany indraindray lapy deposy nampiasaina ohatra zany satria amin'ny alina mahatonga ny telo inefatra mihetsika fanetona. Angatahandreo mponina any amin'ny faritra iva ihany koa ny amerenina amin'nylaony ny fanazavana eny amin'ny arabe rehefa ho sarotra ihany ny mahazo jiro isatokantrano. Fanitondra valiteny sy teto amin'ny TV Plus Madagasikara ilay ranga voroiroy ho nanolana zaza tsy ampitoana teny ambato fotsy gara fanadiadiana nampitaina tamintsika teto amin'ny vaovaon'ny TV Plus omaly. Nambara ity lehilahy ity fa efa afaka madiodio tamin'ny fitsarana ny 23 novambra farany teo izy mahakasika io firaharaha io ary voalaza ny fitsarana fa tsy nanatanteraka ny fanolanana. Nilaza ihany koa izy fa tsy mbola nandrahona olona araka nambara ny reniny ilay tovovavy voalaza fa voaolana. Nilaza ity lehilahy ity fa tsy mbola nihona eny fa serasera monja aza tamin'ilay zazavavy voalaza fa voaolana. Fanazavana eo amin'ny sarin'ny Omikarana Efitson. Kumariana eto zany a mifokony olona sy ny manam-pahefana rehetra eto ambato fotsy de tsy nanao an'izany a hatramin'izay ka hatramin'izao fa fansoroam-potaka fotsiny a sotasotam-piainana mo nahatonga an'izao zavatra ao satria le raha matory an'io de nitsiritranireo zava-bita ray ary io nyteneniny foana amin'ny fiarahamonina hoe tsy maintsy taperina fongarina daholo ireo briky vitanay ireo. Tamin'ny 23 novambra 2023 no niakatra fitsarana tsiraharaha fanolanana teny ambatofotsy garity ary laza ity lehilahy voaroro ity fa efa afaka madio tamin'izany raharaha izany ny tenany. Tamin'ny volana desambra teo no nametraka fitarainana tany amin'ny fikambanana tsy miankina iray miaro ny zon'olombelona ilay vehivavy sy ny fianakaviany mahakasika trangana fandrahonana ary nanonona ny anarany ity lehilahy ity. Raha ny fanazavany hatrany tsy mbola nisy ny fandrahonana ataony tamin'ny vehivavy sy ny fianakaviany ary tsy ny faneraserako kozy ary izy ireo hatramin'izao. Anisany olana goava nanosedran'ny polisy pirenena tamin'ny fanatanterahan'ny asany taona 2024 ny tsy fampian'ny fitaovana araka nitatitra nataony izy ireo androany. Ny fitaovam-pifamoivozana no tena tsy ampy ka antony fahatarany fidirana an-tsehatra ny avy amin'ny polisy tamin'ireo fanafihana an-tranga hoy ny fanazavan'ny tale jeneraly ny polisy. Akoatra ny nahitana tranga tsy fanarahan-dalàna maro ihany koa teo anivon'ny polisy pirenena ka voatihitra nandraisana fepetra toy ny fanaovana ny satan'ireo hery vonjitaitra ny jira. Fepetra ho raisina amin'n'ity taona ity ny fampanarahana ny hetsiky ny polisy amin'ny zava-misy sy ny fampiarana amin'ny fomba entitra ny lalàna. Mamitina Andriambilolona sy Omikarana Efitson. Miaiky ny anivon'ny polisy pirenena fa nisy ny tsy fanarahan-dalàna ka nitarika tamin'ny fandraisa fepetra goavana. Anisan'ny aran'ny fanovana sata tanteraka ny hery vonjitaitra jira ka novaina ho hira amin'izao ho ny tale jeneralin'ny polisy pirenena. Ho atsaray ihany koa ny fomba fiasan'ny polisy pirenena amin'n'ity taona ity hoy ny tale jeneraly Rakotondra Tsima Désiré. Ho amafizintsika ihany koa ny fiofanana bernasy formation continue recyclage mba ho misy polisy pirenena mivoatra hatrany maharaka ny toetrandro maharaka ny fivoaran'ny teknôlôjia maharaka ny fivoaran'ny lalàna veno na anatin'io lalàna iraisam-pirenena anaja trany zany lalàna zany isika ary anaja ihany koa ny zon'olombelona iezaka anaja ny disiplinina ny feny polisy pirenena singanina amin'izany ny obligation ny tsy maintsy zany obligation de respect de la hiérarchie satria amin'ny ankapobeny dia isaky ny ahitany fiainana avokoa ireo tranga tsy fanarahan-dalàna amin'ny lafindrehetra ho an'ny taona 2024. Ny fametrahana paikady vaovao sy ny fananganana rafitra manokana manakaiky ny olona nafana nanao izany hoe ny fanazavana.
Nandritra ny lanonana fifampirarintsony ny taona vaovao nytanterahany teo anivo polisy pirenena no nanomezan'ireo tompony araikitry ny polisy ireo toromarika ao ampiarina amin'n'ity taona vaovao ity. Fa androany natao ny fisariana ny tombola lehibe no karakarain'ny Canal Sat Madagascar tafiditra tao anatin'ny fetin'ny Noely sy ny taom-baovao. Ireo nanao fanavaozana ny fidirany tao anatin'ny fianakaviam-ben'ny Canal Sat no afaka nandray anjara tamin'ny fisariana. Écran plat 32 pouces ny loka lehibe indrindra narahan'ny kamera, ny tablette sy ny iPod. Dia Molandrainay of Siri Frandrenarson. Manomboka mahazovana miroborobo an'i Madagasikara ny fidirana manofa ireo fahita lavitra avy any ivelany izay azo avy amin'ny zanabolana. Ny faran'ny taona 2020 ny tena nahitana olona maro niazakazaka nanatonareo ivotoerana famarotana ireny televiziona amin'ny zanabolana samihafa ireny. Isan'ny azo tombony ihany koa i Madagasikara amin'ity taona ity amin'ny hahafahany mpanjifa isan-tokantrano mijery mivantana ny lalao baolina kitra hiadiana ny tompon-dakan'ny Afrika. Ankoatra izay, dia mahasarika ny ankamaroan'ny mpanjifa ihany koa ny fidirana amin'ny fanovana ireo tolotra ahitana ny horonan-tsary fanadidiana samihafa. Isan'ireo nanolotra fahafampoan'ireo mpanjifa ny tamin'ny faran'ny taona 2020 teo ny Canal Sat Madagascar. Nisy ny lalao tombola lehibe no karakarain'izy ireo nanomboka ny 2020 hatramin'ny 13 desambra. Isan'ny loka ho an'ireo tsara vitana ny écran plat, home cinéma, kamera, tablette, iPod. Androany nanatanterahany Canal Sat Madagasikara ny fisariana ho an'ireo loka rehetra ireo. Tondra fahalakilaoty izany ary nahazo ny écran plat voalohany. Ny écran plat faharoa razafindravolo Jean Ferland. Tapitra ny vaovao izao alina izao hanomezana fotoanantsika ho amin'ny manaraka indray azadinoina ny manaraka ny fandarana l'invité de Zuma izay vahiny any ny mahafaritsy Samuel. Veloma tompoko. Thank you.